Dia mbola faly miarahaba antsika rehetra manaraka ny televiziona malagasy indray amin'izao takariva izao ato anatin'ity fandaharana mety ho toetry ny andro ity. Ao anatin'izay fandaharana mety ho toetry ny andro izay no izarana amintsika fa dia mbola ao anatin'izay antsoina hoe miampita tsikelikely mankany amin'ny ririnina izay isika hatramin'izao, satria ny antony dia mbola misy ny oram-baratra amin'ny ankapobeny raha ny 3 andro ho avy no jerena. Misy izany ny oram-baratra aloha saika aty amin'ny ampahatelony avaratry ny nosy sy aty atsimo atsinanan'ny nosy no ahitana izay, ary mety hisy ihany koa raha ny tandrifin-drahona amin'ny afovoan-tany iny ho an'ny andro sasantsasany amin'izay 3 andro manaraka izay. Aty andrefan'ny nosy no tena ho maina amin'ny ankapobeny. Hojerentsika amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia somary mandrahondrahona aloha ny ilana atsinanan'ny afovoan-tany manontolo. Misy tandrifin-drahona ny morontsiraka atsinanana manontolo iny ho an'ny izay rahampitso maraina izay. Ny aty andrefana dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny tolakandro kosa indray dia mbola mitoetra hatrany ny ora tandrifin-drahona aty amin'ny Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ka hatraty amin'ny Taolagnaro iny. Somary mandrahondrahona hatrany ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany aty amin'ny morontsiraky ny Sava sy Antalaha aty misy tandrifin-drahona kely, ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny vinavina mahakasika ny maripana kosa indray dia 24 ka hatramin'ny 25 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa dia somary nahitana fidinany noho izay orana izay aty amin'ny atsimo atsinanana nosy aty, 24 ka hatramin'ny 25 degré celsius ny ambony indrindra. Mbola tafakatra 29 aty amin'ny manodidina ny Toamasina aty. Aty morontsiraka andrefana moa dia 29 no mihoatra ny ambony indrindra. Ny mafana indrindra dia 34 degré celsius aty Antsohihy no ahitana izay. Toy izay toetry ny andro izay ihany ho an'ny alakamisy kosa indray dia ahitana an'izay orana tandrifin-drahona izay ny morontsiraka atsinanan'ny nosy manontolo io. Somary miitatra kely aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany izay orana tandrifin-drahona izay ny takariva, ary aty amin'ny ampahatelon'ny avaratry ny nosy dia misy ny oram-baratra. Ny ankoatr'izay moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana vao vinavina dia manodidina ny 22 hatramin'ny 24 eo ny ambony indrindra, somary nilatsaka izany aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa dia 25 ka hatramin'ny 28 degré celsius. Mbola aty amin'ny faritra Sofia hatrany no mafana indrindra, 34 degré celsius. Amaranana ny toetry ny andro ho an'ny zoma kosa indray dia mitoetra hatrany ny oram-baratra amin'ny ampahatelony avaratry ny nosy manontolo rehetrarehetra iny. Somary misy tandrifin-drahona aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy manontolo, somary miitatra kely aty amin'ny afovoan-tany izay tandrifin-drahona izay ny takariva hatrany. Aty andrefana hatrany aloha izany no tena ho maina amin'ny ankapobeny, dia mibahan-toerana ny masoandro mibaliaka. Raha ny maripana vao vinavina manodidina ny 24 hatrany ny ambony indrindra aty amin'ny afovoan-tany, morontsiraka atsinanana dia 27 ka hatramin'ny 28 degré celsius, ny mafana indrindra 35 degré celsius aty Antsohihy hatrany aloha no ahitana an'izay, raha toa ka 34 degré celsius any Maevatanàna any. Mahakasika ny tany faloton'ny rivotra kosa indray dia ambony loha amin'ny ankapobeny izay tany faloton'ny rivotra izay raha ho an'ny teto Antananarivo renivohitra. Somary nanatombo avo 3 heny ny fetran'ny OMS avokoa ny refy rehetrarehetra voaray. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro ho avy nefa no jerena dia mbola mijanona ambony aloha izay tamin'ny faloton'ny rivotra izay amin'ny ankapobeny eto Antananarivo renivohitra. Haloto izany ny rivotra. Dia mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany aho, manasa anao hatrany moa hanaraka ny fandaharana dia amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.